Manerana ny nosy no hanatanterahina ny fanisana ny mpifidy. Fantatra ary fahefavonina amin'ny fiatrehana ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana ny faritra telo amin'ny faritanin'ny Toamasina araka ny tatitry ny eo anivon'ny SNI. Tatim-baovao an'ny vola Ravoavy sy Mamra Samoely. Efa tao anatin'ny volana maro no nanomana ny voameramaly tena misana ny fifidianana ny fanisanan'ny mpifidy ho an'ny faritra Tsinanana, Laotra Mangoro ary Analanjorofo. Izay ao anatin'ny faritanin'ny Toamasina manokana dia nambara ny teo anivon'ny SNI fa efa tanteraka ny fampiofanana ny tompony andraikitra hifotony. Lazaina fa efa ao anatiny tokoa rehefa vonona tanteraka ireo mpikambana amin'ny Ratsamangaikany amin'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana ary Laotra Mangoro. Raviano tenanay moa nidiny fotiny mihitsy a nampiofanan'ireo mpikambana izay mpanatana ianara tanteraka izany a tany amin'ireo faritra telo ireo. Amin'ny ankapobeny dia efa tanteraka tokoa ny asa izay nitanterana tany ary anisan'izany ireo mpikambana izay voateny izany tao anatin'ny CLRE sy le agent recenseur na hoe mpanisa mpifidy. Ary efa azo lazaina koa fa efa miandry ny olona any izany a amin'ny fantanterana an'izany. Fanentanana moa izany a ao anatin'izao fanomanana izao dia efa nandeha hatrany na dia eo arany hoe mety tara kely ny fitaovana izay hoentina nitanterana izany a tsy niandry an'izany akory ny Ratsamangaikana anivon'ny distrika sy ny faritra fa miroso hatrany amin'ny fampiofanana ary miroso koa anatin'ny na dia sarotra ny lalana na le a dia izay moa ny tanjonay anivon'ny SNI fa miezaka hatrany koa izay a manatona eny fotony ary indrindraindrindra tsy maintsy apetraka foana ilay fanabiazany olom-pirenena ary fanentana ny olom-pirenena mba avitsika satria adidiombonany indrindraindrindra ho an'ireo mpanao politika any amin'ireny toerana ireny a ary ireo fiarahamonim-pirenena. Tsy diso anjara koa ireo olobe izay indraindray adinitsika izy ireny fa tany SNI zany tena nametraka ny lanjan'ireny olobe izay atao hoe ray aman-dreny a anatin'ireny faritra ireny a dia ireo tsy azo atao mbanjavatra koa moa ny olom-piangonana izay fantatsika tsara fa anisany a fiarahamonina daholo izy ireny anatina fiarahamonina. Mikasika ny fampitaovana toy ny takelaka fanisana ny mpifidy dia efa nalefa ny aloha izany hohanina any amin'ny faritra Tsinanana, Laotra Mangoro ary Analanjorofo. SNI efa ao anatin'ny fandefasana an'ireny fampitaovana tanterana izany amin'izao na indrindraindrindra amin'ireny toerana azo atao hoe saridalana ireny a ary izay koa ary na mandeha tamin'ny toerana iny dia efa niezaka nitondra an'izay fampitaovana rehetra afahana manatanteraka an'izany ka izay indrindra no hoe manao tsara dia izahna koa nefa manenjika an'izay fepotoana afahantsika telo volana moa ny anaovana an'izay fanavaozana tanteraka lisy mifidy izay. Izany koa tsy midika hoe tsy toy ilay izy fa toy mandritry ny famarana ny tanteraka ny lisitry mifidy dia eo tsika moa izany amin'ny fitaovana efa mandeha tsikelikely araka voalazako teo. Marina fa ny lisitry ny mpifidy mivoaka amin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana no ampiasaina amin'ny fifidianana izay ho tanterahana amin'ny 2020.